ny PSDUM, ny TGV, ny MTS, ny AM. Nanatrika izany ny mpanelanelana avy amin'ny SADC notariany Dr Leonardo Simao sy ny maso vovahiny maro toa ny La France, Russie, Sénégal, Afrika Atsimo, Allemagne, Chine, Espagne, Japon ary ny vondrona Europiana ary mazava ho azy ny avy amin'ny firenena mikambana. Tsy tazana teo kosa i États-Unis. Nanatrika teo koa nefa ny fiarahamonim-pirenena ny CNOSC, ny FFKM, ny finoana ny ray aman-dreniny joro. Taorin'izany no nirosy tamin'ny fanaovan-tsony ny mpitarika ny antoky politika sy ny fikambanana politika anjatony raha tsy tanisa afatsy ny ankolafy tiako Madagasikara na amin'ny tim izay lohalarina teto notarian'ny mpitarika ny mouvance Ravalomanana tamin'ny alalana Andriamatoa Mamy Rakotoarivelo, teo ihany koa Andriamatoa Yves Aimé, diso fantatry ny maro ao amin'ny ankolafy Ravalomanana. Ny RPM, ny AREMA, ny NTM, Mandoarano, ny Escopole, Monima, ny Tamami dia tazana nanao ny rango-po teo avokoa. Ankoatran'izany ireo antoky sy fikambanana maro dia maro. Tsy tazana atao kosa ny ankolafy Diratsiraka sy Zafelpera. Taorina ny fanaovana ny rango-po dia niroso tamin'ny lahateny ny avy amin'ny SADC dia ny Dr Leonardo Simao. Nambarany tamin'izany fa dia nanana ny fiantraikany teo amin'ny lafiny ara-toe-karena sy teo amin'ny fomba fisaina ny malagasy izay efa niaran'ny krizy ara-toe-karena eran-tany ny zava-nisy teto Madagasikara. Dingana lehibe ho izy ny fanaovan-tsony na ny fanaovana ny rango-po androany fototra iangana ary irosona makany amin'ny fifidianana ekeny rehetra sy malalaka ary ao anatin'ny mangarahara. Ny fahavitany fifidianana io dia midika fa tafaverina amin'ny ara-dalàna i Madagasikara. Eo amin'ny dingana fo ezaka dia ezaka tsy maintsy ho tanterahany ny mpanao politika malagasy ny ametraka Prime Ministre eken'ny rehetra ary ny fametrahana ihany koa ny androm-panjakana andrafitra ny tetezamita, izany hoe eo ihany koa ny fanavaozana ifotony ny mpikambana eo anivon'ny CENI, ny parlementa, ny tetezamita ary ny famoronana ny filan-kevitry ny fampihavanana ny malagasy. Ny antso ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ihany koa Andriamatoa Simao anohana izao dingana vita izao. Maniry ny iroson'ireo hery politika izay mbola misalasala andray anjara feno amin'ny feuille de route ny tenany. Tsy misy ny tonga lafatra ho izy raha niresaka politika. Mitsindriny fa ity fanaovan-tsony androany ity dia taratsy ny ezaka sy ny fandraisana anjara miaraka nataon'ny SADC sy ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Tsy tokony ho anton-javatra manjavozavo ho izy no andravana izao dingana efa vita izao. Ramatoa Lanto Rakotomanga avy amin'ny TGV kosa no mitondra ny teny fisaorana sy fankasitrahana ny ezaka fanelanelanana izay nataony ny fianakaviam-be iraisam-pirenena miaraka tamin'ny SADC. Fisaorana sy fankasitrahana no natolotry ny filohan'ny fahefanavo ny tetezamita Andry Rajoelina, ny Prime Ministre Camille Vital sy ny gouvernement tatarihany no ny ezaka nataon'izy ireo nandritra izay volana maro izay. Tsy maintsy miroso isika ho ihany ny filoha nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety teto amin'ny lampam-panjakana Ambotsirohitra. Efa vita rahateo ny rango-po ny soridalana makany amin'ny fametrahana ny gouvernement iraisana sy ny fikarakarana ny fifidianana. Vita soa maro zany na vita ny rango-po mikasika ny soridalana izay hoentitsika namarana ny tetezamita na hoentina ihany koa amaranana ny tetezamita eto a Madagasikara. Io soridalana io no dedavana ary no dedavintsika nandritra ny fotoana lafy zay. Ary ankehitriny dia fotoana ny fifandraisan-dahara intsony fa fotoana ny fanatanterahana satria ary tonga zaiko dia ino no soridalana farany ary soridalana hoentina manangana ny tetezamita iraisana ary hoentina ihany koa mikarakarana ny fifidianana izay iseho sy fandiny eto amin'ny firenena. Ny fifidianana azo karakaraitsika dia fifidianana ekeniny rehetra. Inona moa fifidianana ekeniny rehetra? Fifidianana ekeniny rehetra dia fifidianana ekeniny malagasy, fifidianana ekeniny mpanao politika, fifidianana ekeniny fianakaviam-be iraisam-pirenena ary noana ankehitriny sy antenainy fa miroso makany tsika ary efa vita ny lalana makany amin'izany fikarakarana ny fifidianana rehetra tokony ho atao sy fandimby eto amin'ny firenena izany. Io izany dia misaotra sy mankasitraka
ireo rehetra mitoto na fotsy na andro na masaka ity sorodalana ity. Makasitraka irakoa iratsaina ny vahoaka malagasy ny tena nanana faharetana ary nandray alaikitra trano na tamin'ny tolony zany na ankehitriny. Efa ela niarasana loatra ny vahoaka malagasy satria efa ela loatra misy avovo politika koa dia tsy maintsy mirosoaingana isika, ka noho izany indrindra dia nanolotra ny fametraha-pelana androany tamin'ny tetrako ny premier ministre sy ny gouvernementa notariany. Fakasitrahana feno ihany koa no atolotra ny premier ministre Albert Camille Vital sy ny gouvernementa notariany tamin'ny ezaka goavana notaterahan'izy ireo tao anatin'izay volana maromaro izay, satria dia nanao ny ezaka rehetra izy ireo anatotosana ny adidy sy ny andraikitra izay niantsoan'izy ireo tsirairay avy natao anivon'ny premier ministre zany, natao anivon'ny gouvernement, satria dia niaranaiky isika rehetra, niaraka nanao ny ezaka izy rehetra reo, nateo anatin'ny famolavolana ny lala-panorenana vaovao ary nateo anatin'ny fampifijoroana ihany koa ny republika faefatra koa ny toerana tsy maintsy fandiniasana, ka dia isorana no ny ezaka sy ny posy ny eritsaina izay sy ny andraikitra izay niatsoan'izy ireo tsirairay avy ane ny tenako manokana. Noho izany dia miantso avy hatrany ny tenako ankehitriny amin'ireo antoko politika na fikambanana politika na fivondronana ny hery politika ihany koa hanolotra anarana izay everin'izy ireo fa mendrika eo amin'ny toerany premier ministre hitatana ny gouvernementa mba ahafahantsika miroso makany amin'ny fifidianana, ka dia miantso amin'ireo antoko politika sy fikambanana rehetra noho izany izay nanao soliny tena mba ahafahana manangana ny gouvernementa vaovao ao anatin'ny fotoana fohy, ka dia zay no antso avo lehibe nataontsika satria dia mainka ny vahoaka malagasy dodona ny firenena ary dia tsy maintsy mirositsika amarina ny tetezamita ary indrindra ahafahana mikarakara ny fifidianana izay atao eto amin'ny tany sy ny firenena. Noho izany dia manainga ny malagasy rehetra ny tenako hiara iroso araky ny efa nambarako menombelony dia miandratsika ity nosy maroatsika ity ary tsy maintsy tafita Madagasikara. Anomboka rahampitso araka izany ny fandraisana ny anaran'ireo kandida hilatsaka ho premier ministre izay atolotra ireo antoko na fikambanana na hery politika. Mandrapitsanga ny gouvernementa vaovao kosa izay amin'ny fiandohan'ny herinandro ambony io farafatarany dia mbola manao ny fampandehanandrara ny gouvernementa teo aloha. Nanomboka ny fandrosoana anarana ho premier ministre lehiben'ny gouvernementa eny amin'ny lampam-panjakana Ambohitsirohitra. Anarana efatra no miverimberina hatreto. Fandeha aloha arahantsika ny fanazavana ny mpitondra teny ny filohan'ny fahefanavo ny tetezamita Ramatoa Anika Rajona. Eto amin'ny lampam-panjakana Ambohitsirohitra zany amin'izao tsika miteny izao no natao nanomboka ny maraina ny fandraisanareo tolotra anarana avy amin'ny ankolafy politika na vondrona politika samihafa izay atolotra izy ireo eo amin'ny filohan'ny fahefanavy ny tetezamita araka ny antso efa nataon'ny filoha ho fanatanterahana ny tondrozotra izay misoniavina teto amintsika entina ananganana n'ilay ataontsika hoe gouvernementa iraisana. Ny tolotra nataon'ny zareo androany sy ny fihaonana manokana dia mikasika ny fanomezana ny anaran'ny premier ministre. Hatreto aloha zany amin'izao andro tsy maraina dia ny antoko zareo vondrona ao anatin'ny escopole ny UDR ho an'ny fanivanana ny UDR changement
ny antoko-tarian'Andriamatoa Pierrot Janavelo MDM sy ny HPM ary mamarana azy amin'ny maraina ny AREMA. Zay zany no manolotra ny anarana zao maraina zao fa mbola hitokosa zany fanodorana ny anarana izany sy ny dinika manokana mikasika ny Prime Ministre amin'ny alatsinainy ka zareo ao amin'ny haute sensibilité fetotsika azy ny tarihin'ny Andriamatoa Iveme sy ny TGV manokana zany no mahaveo amin'ny alatsinainy amin'izao. Mahamay atsika ny ahafantatra reo anarana efatra ireo. Voalohany ny Général Camille Vital, faharoa Andriamatoa José Vianney, fahatelo ny Professeur Alain Tahian-Drazanarivelo ary fahefatra Andriamatoa Pierrot Rajao Narivelo. Mbola arahantsika tsirairay avy moa izay nambaran'ireo mpitarika ny vondrana politika tsirairay. Olona telo izy ireo zany ny voalohany dia Andriamatoa José Vianney, ny faharoa dia Andriamatoa Alain Tahian-Drazanarivelo Jacob ary ny fahatelo dia Andriamatoa Camille Vital sy Albert. Rehefa nifandinika izay rehetra ao anatin'ny escopole zany dia Andriamatoa José Vianney aloha no voalohany napetraka dia ny fahaizany indrindra mandamina sy mandrafina, manana esprit rassembleur fédérateur. Eo ihany koa ny efa nametrahany taminay ny tsilatrany ao anatin'ny fotoana ho avy zao zany ary indrindra ny tantanany amin'ny sehatra administratif zany ny resaka fafana mametraka ara-tanàna ny fifidianana sy ny défi rehetra, ny enjeu rehetra izay tokony zany ao anatin'ny transition io. Momba ny Andriamatoa Alain Tahian-Drazanarivelo moa dia mpapetaka ny malalazy ihany koa, izy dia avy amin'ny escopole ihany koa ary ankoatran'izay rehetra kantonina teo dia manana ny capacité de négociation izy ary isany mitondra ny famitana ny feuille de route tamin'ny farany teo. Andriamatoa Camille Vital angambany aloha dia tsy fahazay mantsony ny momba azy fa ny azo itenenana azy fotsiny dia ny aspect amin'ilay stabilité zany no resahana. Raha tokony izy za UDR dia manana olona tokony ho atolotra ho Prime Ministre satria tokony matanjaka afaka miatrika fifidianana kanefa noho ny voalazany andininy fadimy ao amin'ny feuille de route dia tsy azo atao ny antoko ataon'ny UDR no hanolotra olona ho Prime Ministre. Ka noho izay zany dia nanapa-kevitra ny fiverimben'ny UDR fa ny Prime Ministre teo aloha Général Camille Vital rahantsika malala fa izy dia tsy olona antoko, tsy ao anatin'ny mouvance Rajoelina. Izy koa dia tsy ao anatin'ny faritra izay niavian'ny filohan'ny fahefanavitra des Amita, zany hoe eto Antananarivo fa avy any Toliara. Izy raha teo miaramila dia neutre amina UDR ary aoka ho tadidy fa ny miaramila koa dia isan'ny nanampy ny vahoaka malagasy tamin'ny fitakinan'ny fiovana teto amin'ny firenena. Ka izay zany ny antony lehibe nanoana ny UDR ny Prime Ministre teo aloha Camille Vital. Zay MDM moa voninahitra lehibe koa no niverana anay ho entité manokana zay hoe nanosony ny feuille de route. Zay aloha dia nandinika tsara mihitsy ny article 5 mikasika ny disposition anatin'ilay feuille de route mikasika ny hoe inona mety profil ny PM de consensus. Dia arakarak'izay ihany no liste ny anarana zay nataona ihany fa aloha ngambany ny président satria izy ihany no anendry ny PM de consensus kefrany aminy ny anarana dia mba aloha izy angambany manonona zay olona iveriny fa fanandrify amin'ilay profil ao anatin'ilay article 5. Efa tany amin'ny septembre ane io zavatra io efa isy après la conférence nationale efa nanolotra anarana zay depuis zay anarana zay ihany naverinay izy natolotra ny président. Aloha izy efa any amin'ny président izy dia izy anontanianareo anazy fa efa any aminy izy anarana anakoroa ihany natolotra anay ny arelbamo antoko zay manana fampifehezana manana ny rafitra misy azy dia zay mihitsy ny resaka nataonay tamin'ny monsieur le président tao mitony le fanaovana somi tarivato amin'ny resaka feuille de route. Zay AREMA manana lehibe, manana ray aman-dreny, manana mpitariky raha n'olitra angamba zay dia tsy hanalavitra an'izay tompona andraikitra voalohany zay mandrindra ny antoko AREMA zay mety hatolotra fa io moa hita eo satria
zay koa zany no ny tampotampoka ihany ny antsony monsieur le président anay zay tsy afaka andany fiantsona fa nialatsiny tao aminy tao hoe ivory zay zao satria nantenainay zany rapitso vo isy le fionana ka ivory zay zao ametraka ara-dalàna le sosokevitray antaratasy rehefa nangataka fionana amin'ny SGP zay de déposenay amin'ny secrétaire général ny présidence de candidature hatolotray fa monsieur le président fa mahafantatra azy amin'ny antsiprienne sisy sakavela arak'izany ny candidat haroso ny TGV sy ny any les autres sensibilités ary ny any vondrona IVM Rakoto Arsoa ambony ny any grand corps de